Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Tahaka ny rano tokoa izay mikoriana ao anatinay ny Fanahinao Masina Tompo Jesosy izay manova ny toe-ponay sy ny toe-tsainay, ny tenany manontolo hifanaraka amin'ny sitraky ny Andriamanitra Ray. Koa indreto izay mitsaoka Anao, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao, ry Andriamanitra Tomponay sy Mpanjakanay. Ianao ilay mipetraka ambony seza fiandrianana any aman'erinerina kanefa mijery anay ety ambany toerana ity. Mitsaoka Anao izahay, manome voninahitra Anao izahay. Ary mankasitraka Anao noho ny amin'ny Fanahinao Masina izay miasa aty anatinay. Tari-dalana anay mba handeha araka ny sitrakao, ary mahatonga anay ho tonga mpianatrao tokoa. Ho tonga zanak'Andriamanitra Ray tokoa. Mifanohitra tokoa amin'ny foto-pisainan'izao tontolo izao no ampianarinao anay Jesosy. Koa tafindiro amin'ny Fanahinao Masina izay mba handeha araka ny Fanahinao Masina tokoa. Dia hiova amin'ny fanavaozana ny saina, hamantarana ny sitraponao, Andriamanitra Rainay. Izay tsara no masina no ankasitrahana. Amindrafo aminay satria tsy tanteraka izay Jesosy, diovy amin'ny ranao sarobidy izay. Ary aoka ho kosehanao tokoa anatin'ny fo sy fanahy tenanay ny mariky ny ota ary zavatra rehetra izay tsy araka ny sitrakao, na teo amin'ny fiainanay na notanterahanay izay nosaininay ary izay mbola mety aty anatinay. Ka aoka Jesosy malala ilay Fananao Masina mahery no hanova anay tokoa ary ampanekeo ny sitraky ny fonay mandeha araka ny Teninao. Tompo ô! Misaha mahery araka ny haben'ny famindramponao. Mamirapirata eo amin'ny fiainanay Jesosy. Misandrata amin'ny Avo Indrindra fa mendrika Anao izany. Ray ny mandrakizay sy Andrian'ny fiadanana. Ankehitriny ary mitenena aminay araka ny fombanao vonikeno izay mpanomponao. Misaotra Jesosy. Dera, laza, haja. Ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina fa ao aminay kosa ny fitahiana manana miampy ary ny fanatrehanao amin'ny androm-piainay rehetra. Aleloia. Amen. Ho amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin' Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Hoy ny Soratra Masina ry havana ao amin'ny Galatiana toko fahadimy ny andininy faha-16. Galatiana toko fahadimy ny andininy faha-16. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy izaho, Mandehana araka ny Fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo. Amen. Mandehana araka ny Fanahy dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo, hoy ny Tenin'Andriamanitra, izay mitarika antsika tokoa ho amin'ny lohahevitra hoe mandehana araka ny fanahy fa tsy araka ny nofo. Izao no ambaran'i Jesosy Kristy ilay velona masina manan-kery avy any Nazareta, Ry zanako, endre ny fitiavako anareo. Nohariako ho tia ahy ianareo, anaka. Ianareo izay mbola miaina eo ambanin'ny ozona aza izay napetraky ny devoly, dia hatramin'ny niandohan'ny andronao dia tsarovy fa efa navotako sy novonjeko ianao. Na dia mbola misy aza manapaka ao anatinao izany ozona izany dia tsy maintsy ampiharina ankehitriny ny fanafahana feno sy tanteraka. Ary tsarovy fa na efa noafahana tamin'ny lafiny ara-panahy aza ianao dia tsy maintsy ampiharina koa eo amin'ny lafiny ara-batana izany. Nahoana ary hoy ianao? Izany no afahako manangona ny ondriko very. Mahafaly ahy tokoa ny mahita ny zavaboariko izay mifaly. Mangataka aminao aho. hijery sy handinika izany. Aoka ho tsaroanao fa ny fototry ny fahoriana ety an-tany dia indray mipi-maso any amin'ny mandrakizay. Ny fotoam-pahoriana ety an-tany dia indray maso, indray mipi-maso any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary ny ranomasona ety amin'ny tany dia tsy ho tsaroana intsony any amin'ny fanjakako be voninahitra. Na mitebiteby na resy ianao dia hitako mazava tsara ireo zavatra ireo. Hitako ao am-ponao izany ary izay tsapanao dia tsapako. Araka ny voalazan'ny teniko dia ataoko anaty siny ny ranomasonao. Fantatro momba anao rehetra. Hatramin'ny lalina indrindra dia miharihary eo anatrehako. Mitaraina amiko ianao, tsarovy fa hampantsiriko ny fahavalonao. Ny arivo ho lavo eo anilanao, eo koa ny 1000 izay hianjera eo akaikinao. Fa marina fa tsy hanatona anao izany ny ratsy. Hanokatra ny masonao fotsiny izany dia ho hitanao ny valiny rehetra atao amin'ny ratsy. Fa ao amin'iza moa no hahazoanao fitsaharana anaka? Ao amin'iza no ahitanao fampiononana? Raha tsy izaho no fialofanao dia tsy hahita fialovana ianao, ary raha tsy izaho no fitsaharanao dia tsy hahita izany fitsaharana izany ianao. Dia nahoana ary ny olona maro no mandany ny fialofako? Nahoana no maro no mandositra ny fitsaharako? Na dia efa milaza azy aho hoe, Miandry anao aho. Indrisy fa mandositra izy ireny. Ô ry anaka, tsy manana na inona na inona hatolotra anao ity tontolo ity, izao tontolo izao. Tsy misy afa-tsy tahotra, fanaintainana ary fijaliana, eny, izany no mitranga. Mety ho fahafinaretana vetivety koa. Dia betsaka ny miezaka mameno ny banga eo amin'ny fony amin'ny filàn'ny nofo. Izany fahabanganao izany anefa dia izaho no hameno azy, satria izany no izy. Izany no nanaovana anao. Tsy misy na inona na inona mameno izany lavaka mainty ao am-ponao izany afa-tsy izaho. Inona ary no nataonao anio? Mbola hino ve ianao fa afaka mahita amin'ny fomba hamenoanao sy hampitsaharanao ny fijaliana? Ry zanako, tsy misy zavatra ho entinao ety an-tany ahazoanao fahafaham-po. Tsy misy olona hafa, na biby, trano vaovao, fiara, asa vaovao, eny fiangonana vaovao aza hameno izany. Izaho no afaka hameno izany. Ny valiny dia izaho, izaho irery. Eny izaho irery no afaka miasa amin'ity anjara ity. Izaho no zavatra rehetra. Izaho irery ihany. Eny izaho irery no afaka mitondra fahafaham-po ho anao. Izaho ilay Izy, izaho ilay Izy hatraitraiko mandrakizay, izany no anarako. Izaho ihany no afaka manome fahafaham-po anao. Izaho no zava-drehetra, eny, Izaho no hameno izay rehetra ilainao ary izay rehetra ataonao dia indro fa hahatonga fahasoavana eo amin'ny fiainanao. Dia mbola ho afa-po amin'izay zava-misy ve ianao eo amin'ny tontolo sa hiverina amiko ihany izay mahavoky anao? Mampanantena anareo aho fa raha mibanjina ny amiko rehetra ianareo dia hanokatra ny masonareo aho. Fahamarinana izany. Hanokatra ny fonareo amin'ny fiadanako aho. Azafady anaka, aza manao dingana hafa ao anatin'ny haizina. Midira amin'ny fahazavako. Tandremo tsara. Aza mitafy ny aizina. Aza miraharaha ny fahavalo. Aza mitafy izao tontolo izao. Fa raha miamboho ahy ny masonao, dia tsy ho afaka hitoetra irery ianao. Ary tsy hisy fahatsarana na oviana na oviana eo amin'ny fiainanao. Ny voninahitro no ilainao. Katsaho amin'izay rehetra ataonao. Mitadiava ahy amin'ny fotoana am-panahy rehetra anananao. Tsy iray tapa-potoana aho. Tsy dada indraindray fotsiny fa amin'ny fotoana rehetra. Dia indro fa maro amin'ireo zanako no tsy mandeha amin'ny fanajana ny Ray dia ny Ray ao an-danitra. Rehefa tena mahatoky mitady Ahy ianareo, dia ho mahatoky aminareo koa Aho ka ho asehoko ny voninahitro. Ho anareo izay miezaka mameno ny banga eo am-ponareo dia tadiavo Aho. Eny, Izaho no hameno izany. Ho anareo izay mahafantatra Ahy dia miangavy anao Aho mba hikatsaka ny hahafantatra Ahy tsaratsara kokoa, misimisy kokoa. Fa tsy misy olona azo antoka ankehitriny raha tsy misy Ahy. Tsy misy na dia iray aza. Maro no mandeha amin'ny antontam-pahalalana momba ny ety an-tany, fa ny fahendreko kosa lavitra azy. Maro no mandeha amin'ny harena be ety an-tany, nefa mahantra mihoatra noho izy rehetra. Be dia be ny olona tena manan-talenta, nefa mbola malemy noho ny tahotra. Ary ianareo ny nofonareo anaka, tsy maintsy mandady tontolo ity ianareo, tsy misy na inona ho anao ety, ary tsy ho ela dia hisy zavatra tsy ampoizina fa fotoana fohy sisa dia hifarana izao rehetra izao. Tiako ianao hitodika amiko tanteraka. Tiako ny masonao raha jery ahy. Am-pitiavana lehibe hoy Jesosy avy any Nazareta. Hivavaka isika. Jesosy ô! Mikatsaka izao rehetra izao tokoa izahay. Mikatsaka fitsaharana ety anivon'izao tontolo izao. Ary mety manam-be tokoa amin'ny haren'ny tany, nefa mahantra noho ny rehetra. Manan-talenta tokoa nefa feno tahotra. Eny, manana antontam-pahalalana tsy hita anavanavana ety an-tany. Fa ny fanindrianao kosa tsy ao anatinay. Mameno ny banga lalina ao am-ponay amin'ny alalan'ny filàn'ny nofo samihafa, fa tsy afa-po na oviana na oviana, fa feno tebiteby sy tahotra, alahelo sy fijaliana, fanaintainana. Jesosy ô! Ianao dia Ianao ihany no famonjena. Jesosy ô, Ianao dia Ianao ihany no hany ahafa-po anay, satria noharianao araka ny endrikao izahay, ary nataonao ho fahazavana ety an-tany. Ampitoero eo aminao mandrakariva izay Jesosy, ary amin'izay rehetra eritreretinay, amin'izay rehetra Saininay, ao am-ponay lalina, tenenin'ny vavanay, raisin'ny tananay, alehan'ny tongotray, katsahanay fatratra, dia ampianaro izay ho eo aminao, hitoetra eo aminao, ary handray mandrakariva ny Fanahy Masina hahatonga ny fiainanay ho fenoina ny fifaliana avy aminao, ny fahasambarana avy aminao, ny fitiavana avy aminao. Tsy tanteraka izany Tompo raha tsy ilay fitiavanao amin'ny alalan'ny Fanahy Masina no miasa aty anatinay dia hanana finiavana izahay ny hanaiky ho tarihanao dia ho zary paradisa an-tany no iainanay aty a. ary ho tonga fiainana mandrakizay ao amin'ny fanjakanao rahatrizay feno sy tanteraka. Ho anao ny haja anao ny voninahitra ry Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Fa aminay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina. Aleloia. Amen.